Fahitako izy ity anie tsisy raha maharatsy izy e! Fa izy ity moka tsy ary tsy voalohany androany mba nisy raha sahala amin'ity fa le finition ihany ny base-ny ka fahitako le départ teo anie tsisy maharatsy izy fa raha ohatra ka hampandroso marigny ireo ny fahitako le ry zalahy ndraiky ireto le investisseur sy ny bailleur reto miara hiasa amintsika aty eto karaha sérieux reo par rapport le raha hitako tamin'ny fivoriana tato. Ka raha mitohy ma izy ity, zay ity maha avy ny resaka taminareo DIK, DIK le raben'ny organisation-nao io, c'est bien, ils sont prêts tout de suite araka ny resaka ny atao fa vonona nareo vina antsika mi-commence, ha! zay mbola manao débat nareo fa mbola vina antsika mi-commence ka zay mety ho tsara izy any. Iny le voalohany. Le faharoe a, amle formation gouvernement io tsy haiko fa le ministre ny industrie ity, le président ny fédération ny chambre de commerce taloha, Mety fahitako azy tsy maintsy handroso le raha, sady izy fa niteny tamiko fa tsy maintsy avancer-tsika le plus tôt possible pour garder la fierté de notre chambre consulaire. Raha resaka politique zay manko c'est un peu difficile amiko fa ny amin'ny côté-nay zany an, indrindra indrindra entre ministère ny commerce ndraiky le ministère ny industrie tena mifanaraka, za matoky fa handeha raha ty raha ohatra tsy sakatsakana, zegny ny raha remarqueko.